Maimaika andeha hiasa io a, fa miraba atsika rehetra amin'izao maraindraina zao. Rehefa misy vaovao maika ohatran'izao zany, de tsy maintsy ataoko kely ohatran'izao a, alohan'ny zahako andeha hiasa ko. Tamin'izany fofofo teo a, voafo de maray appel avy any Madagasikara. Ho solontenandreo Gen Z zany za eto a, mba hampitanareo a ny hafatra fa mijaly ny tanorantsika, izay tanorantsika Gen Z nampiakatra andreo mpitondra foza orana 2.0 reo a, ireo Michael sy Fanirikisoa reo zany. Ka alefasinareo ny cœur fa misy mi-signale le izy. Alefasinareo ny cœur, alefasinareo ny cœur. Zavatra anankitelo no andeha ho resahako eto a. Misaotra anareo aloha neno a, misaotra anareo reo nitezitra be sy meme reny aloha manaraka anahy eto a, manome honneur anahy ko manaraka anahy eto. Na de tezitra ary nareo a, tsy afaka ataoko nininona satria za eto amin'ny écran a, nareo any misy anareo any tezitra manaraka anahy, problème anareo zay, tsisy irarahiko an'izay aloha. Fa misaotra aloha manome vue a, misaotra aloha ny a manaraka anahy zany, meno anahy zany nareo e, meno anahy zany nareo eto. Zao ny zavatra napitan'ny Gen Z zany: nampiantso ny bandeau rouge eo amin'ny 50 isa teo a i PRRM Michael mpiandry alika, fa irahana andeha anakorotana ny fikasana ny marche pacifique tokony fikasana tokony atao androany, ary nanakana ny préfecture tsy hanome autorisation. De tsy nanome autorisation zany ny préfecture na ho ahafahana androany amin'ny 10 anao any manifestation. Alefaso ny cœur-nareo fa misy devoly be de be a mi-signale ato a, misy devoly reny hitanareo reny, devoly tsy hay moa zany fa de mety vaky izy zany eto a. Mety efa manan-karena angamba reny olona reny a, mety efa tsy fantatra hoe efa tsisy mahory anazy tsony zany zareo reny a amin'izao fotoana izao. Fanirikisoa kiry Sylvia, Fanirikisoa, Fanirikisoa iny sady faniry ratsy iny Fanirikisoa. Loza ho an'ny tanindrazana, mpivarotra tanindrazana. Fahatelo manaranaraka an'izay, de nanome baiko Fanirikisoa andeha hisambotra any Gen Z, manao azalambo any Gen Z. Zao fotsiny teneniko atena ry Fanirikisoa, raha fantatry tena fa vita ny 72 heures, fantatry tena fa hi-se manifester a marche pacifique ireo ankizy ireo androany, de nandray vol tena omaly zany, araka ny vaovao henoko a, efa eto Paris tena amin'izao fotoana izao. Ohatran'izany foana zany ny fiainantena isan'andro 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 a, vao misy hetsika kely, misy zavatra kely a Madagasikara, de efa lasa tena sy ny zanaky tena miaraka amin'ny valizy. Tsy assumer tena mihitsy zany le ratsy atao tenao. Matoa zany tena mitsoka ohatran'izao a, le kiala vorontsoloza be ty, de dikan'izay tena manao ratsy. Miverina indray a ny didy jadona, ary pire noho ny tamin'ny fanjakany Rajoelina zavatra ataondreo. Ny zavatra nataon-dRajoelina saison nataondreo anatin'ny 5 volana. Zay lazaiko anareo zay. Pire, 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 pire no zavatra ataondreo. Tsisy fanehoan-kevitra zany, nefa zay ny takiny tena tatirika la Fanirisoa tsovaniny ty. Taty ny takina, taty ny fanehoan-kevitra hoe aiza ny liberté d'expression. Zao tena mihitsy ny mampanjaka an'le zavatra, mbola atao tena pire, mbola gadray tena any Antsefa. Ny anadahany Raissa ny gadraindreo any Antsefa. Nataondreo perquisition ny tranony Raissa, nakorotandreo ambony ambany. Ny anadahany Raissa ny gadraindreo any Antsefa, ny mpitaizany zanaky Raissa samborin'ireo a, ny gadraindreo konko. Zao fotsiny teneniko anao ry PRRM Mika mpiandry kisoa, ho avoakako eto ny message ny zanaky Raissa aty andafy. Zao le izy re olona. Naka vola ny rahalahiny io PRRM io, naka vola be tany amin'ny Raissa, tsy haiko, 50 millions angambany izay ariary, 50 millions ariary. Ho avoakako eto fa tena mi-se plaindre, tena nitaraina zanaka Raissa vavy aty andafy. Avy amin'izany zavatra rehetrarehetra zany ny tsikombakomba natao amin'ny kala Fanirisoa, ministre de la Justice, foza orana .20 io, .02, tsy haiko, je sais pas quoi io. Fanirisoa io no antony igiazana, anisan'ny igiazana ny i Raissa any ampigadrany 40 jours. Raissa tsy afaka misy mamangy, tsy possible zany hoe 40 jours tsy afaka misy mamangy zany any ampigadrany. Aiza ny zon'olombelona? Ary kala vorotsoloza matavy ranonanany ity, anatin'ny 5 volany tena mety efa nahazo 10 kilo amin'ny alahelon'ny vahoaka malagasy rehetrarehetra. Tena aza manantena ny hoe hitsoky tena de ho sambatra any izay misy atena any, fa de exilé politique foana ny fiainantena mandritry ny andro iainantena, tsy mahita zafikely, tsy mahita fianakaviana, fa hitsoka foana, hitsoka foana. Ka aza manantena tena hoe hisy olona hitondra hoe de se manifester aty andafy un jour manome mantenitena. Aza signalena marina ny live raha mafy be nareo, ozy izy Josen. Tena marina zany, signaleny le live zay ny teneko anareo. Lefaso foana un cœur, lefaso un cœur. Misaotra andrareo aloha manome vue anahy, fa tena ilaiko le vue amle zavatra ohatran'izao. Fa ahoana, tsy afaka manao cœur? Tokony afaka manao cœur nareo amin'ny réaction. Ataovy amin'ny réaction na ataovy amin'ny commentaire le cœur mba ahafahan'ny robot am'le Meta zany, am'le Facebook mireconnaître hoe zavatra tsara ny zavatra ataontsika fa tsy zavatra ratsy, la vérité zavatra tenentsika ato fa tsy lainga na inona na inona. Tsy manao mythomane be, toxique be ohatra le bulldozer vorotsoloza velona tsovana voavidy vola. Tena manko ny tolona tatirika la Fanirisoa de vao tonga teo, tena de voafafa daholo ny ao anatin'ny saintena rehetrarehetra. Kala tsy vaniny ty, contradictoire daholo ny zavatra atao tena rehetrarehetra. Every tena fa vita mora nga zao tabataba isaka maraina sy ny arivo zao. Mikorotany tena de mikorotana, de mikorotana koa tena. Ataovy ao an-tsaintena zay. Raha mafy be tena de mijanona ao Madagasikara foana, tsy mitsoaka, tsy mitsoaka raha mafy be. Reo olona manodidina tena teo, ataovy miafina deny zao sandra. Reo olona manodidina tena teo, ry Luiza, ry procureur Narindra, ry procureur Alban, ataovy miafina sandra reo raha tsy manana nationalité akoatran'ny malagasy. Reo manodidina tena reo dircab tena reo conseiller tena reo, Roli reo Mercia reo, ataovy miafina sandra reo fa tsy mivoaka, tsisy an'izany hoe avy mangalatra manao ampimama Madagasikara sy ny vahoaka malagasy de mivoaka indray aloha, mandeha mitsoaka, de milamindamy Madagasikara, de miditra indray. Fini, c'est fini, tsisy an'izany ntsony eo. Ataovy misy raha latsaka ange eo na kely ary androany. Ataovy misy raha latsaka ange eo na kely andry androany. Raha i se manifester reo ankizy ireo, asivy raha latsaka ange teo, fa tonga de hita tena raha mbola io ambition tena hoe latsaka président de la République io ry kala bulldozer vorotsoloza, de c'est mort, tsy possible, fa asivy raha latsaka ange eo e. Ahoana, tsy afaka manao? Mety problème any ange zany ry toky e, fa tsy avy aty aminahako e. Zay fa andeha hiasa fa rahariva manao live alohaloha. Live-tsika hariva, rahariva tsy ataontsika alina be intsony fa ataontsika alohaloha de miresaka eto daholo tsika, de mbola miinvité ny mpikaramanady ny Fanirisoa, reo compte fake reo reo malagasy vodinomby tsy mahay hoe inona ny tena zoany inona ny tena ho avy ny taranany sy ny tanindrazany. Mbola averiko ihany, rehefa bado de manaraka ny zavatra ataondreo fanavozana kisoa reo, fanavozana alika reo. Pire noho ny foza reo Philippe, pire noho ny fanjaka tamin'ny fanjakan-dRajoelina reo, pire, pire, pire. Ary za eto tonga ava daholo nareo, na orange nareo, na vert nareo, na verte nareo, na blanc nareo, na inona, jaune nareo, tonga ava rehefa tsy mankasitraka an'izao didy jadona zao. Ny Gen Z manerana an'i Madagasikara, aza manaiky hitsahana tampon-doha ohatran'izao ianareo, fa tsy zany ny zavatra takianareo. Ny zanaky Raissa iny rapitso rahariva iny tononiko anareo eto, resahako anareo eto hoe inona ny zavatra niseho ananany. Raha isavola be ny rahalahiny io Mika io, Mika Michael io PRRM mpiandry alika miambahamba, mpivavaka miambahamba io re olona de manana mpimasy any Ihosy. Io re olona de tsy mbola vita divorce, miorokoroka devant n'olona ery aty andafy aty France aty tam'izay hoe iny vita mariage, vita mariage, vita mariage ny iny ianao, inona ianao ry Michael, tsy vita mariage ianao. Raha ohatra vita mariage ianao a, de tsy fantatry ny vadinao fa nataonao atsokosoko. Ampahafantaranay eto hoe inona le secret, inona le secret a, ny chantage nataon'io vorontsiloza bulldozer io hoe raha vao tsy izy ministra de hamoaka secret, inona le secret, mbola zava-miafina zany. Mila fantatra anay vahoaka inona ny secret. Chantage zany. Tsy vita divorce reo, mbola marié io, ary reo zanandreo a, zanany ivelan'ny mariage, olona akaiky anazy ny teny an'izany. Madame Lalao a, raha mbola tsy naheno hoe natao divorce izy, raha ohatra vita divorce dikan'izay natao tsokotsoko ny divorce raha ohatra vita divorce izy. Samy manana ny fiainany fotsiny izy ireo, izy mivady ireo, fa soratra mbola tsy maty, mpandainga velona, PRRM mpiandry alika miandainga velona tsisy ilaina anao. Asa inona zany atao le filohan'ny FLM ao fa de voabaraky nareo filohan'ny FLM. Olona ohatran'ireny indraindraina, mpandainga velona, mpanosipotaka. Tsy ohatran'izany ny olona mitondra firenena malagasy, ny olona mitondra malagasy, tsy olona mpandainga, tsy olona mpijangajanga. Tenenana eto koa hoe inona anao a, Fabiola tantine Fabiola, tenenanay eto haingakaingana. Mpiasa tantine Fabiola tao mitantara ny zavatra rehetrarehetra. Teneno anay inona anao de inona ny aferanareo mandeha miaraka amin'ny rahalahinao mandeha any Chine, inona. Io ataovy maka nationalité konkoa io Fabiola io fa io monopoliser io a ny vente en ligne, reny zavatra Willy Bay, Willy Bay, Witch Bay Willy rehetrarehetra reny zavatra noteneniko anareo teto marina, satria de nitapena Fanirikisoa ny vavako tamin'ireny hoe aza miditra amin'io ianao satria efa IPRRM sy Kalanarindra mpividy lehilahy no ambadika le izy tamin'ireny, de le fona nandohalika ny tamin'ny tante Fabiola le Witch Bay Willy tamin'iny satria voapresy tao, nahazo pression tao de mody nitomany de mody nakanaka sary manao buzz reny. Fa zay ny zavatra misy. Ny antso anahy Fanirisoa tamin'iny ny bloqué anahy, manomboka efa tonga saina amin'ireny. Raha tsy fantatrareo, zany ny secret rehetrarehetra. Inona porinao zany a io Fabiola io, inona anao io, lelinao io, nanala volopory izy, ndao asory ny volopory koa izy fa za eo na Michael. Zay, mpiasa antao miteny an'izany zavatra zany. Tena ny Fabiola de miomana, fa aza mieritreritra fa hoe manambitamby téléphone e, manao dokadokam-barotra e, manao gratuit, zavatra gratuit à chaque fois atao anatin'ity Facebook ty, fa fantatry tena tsara fa mantra vahoaka malagasy de atao tena an'izany zavatra zany. Zany zavatra zany na hitory anah ary tenisany tsisy raharahin'ny manko an'izany, tonga de alaiko le mpiasa ny tantaran'izany zavatra zany, maheno ny secret atena ao. Sady iza koa nitoriana fatina makorelina ohatran'iny? Ataondreo kilalao ilay fiainam-pirenena, ataondreo kilalaona vody sy fory, zany ny fiainandreo ao. Io ministre ny santé io, iza, ren-janak'izy io. Olona mitondra firenena mila zavatra tena critère, surtout comportement, fa tsy ohatr'izany. Zany io Fabiola io mandeha ao Ivato io tonga de manome vola, tsy savaina, tsy atao nininona. Any anaty avion io mitondra devise. Rahalahiny io rahalahinao miara-miasa amin'io PRRM. Ameo volan-draisa, ameo volan-draisa any amin'ny rahalahinao haingakaingana ianao. 50 millions d'ariary. Asehoko anareo eto raha riva fa maika andeha hiasa za. Zany ny fiainan'io PRRM mpiandry alika miambahamba io. Voalohany manana mpitaiza mpanao fanafody any Ihosy izy mivady. Asehoy eto fa za konkoa mbola eto konkoa nahafantatra hoe 700 millions, 700 millions fividianana tany teo Ihosy. Io tany ao Ihosy nividian'ny vadin'ny PRRM Eliza io misy volamena be ao ambaniny. Aza mieritreritra nitsoaka. Ho alainay daholo zany a, ary ho zarainay vahoaka malagasy ny harena tenisany, angorony tenisany. Raha riva ny live ataoko alohaloha. Avant 18 heures, 19 heures ou 20 heures any Madagasikara, fa satria tara foana tsika, 22 heures à Madagasikara, ataotsika 20 heures à Madagasikara live rariva. Tsisy rarahinay manko an'izany ry fitia miary, efa tsy hijery pory de lasa mandeha. Ok, tena te hanaraka ato zany ny fin zany ny revy ato. Raha ohatra ka zaka na tsy zaka hita tena 340 vues, c'est-à-dire intéressé ny olona nefa vao maraina zao. Rehefa tsy mahazaka pory de mandeha miala pory na nalaty anisany an-dRajoelina atao. Donc on se respecte pas jusqu'à la fin koa miala pory Michael, ok. Problème personnel inona ry Andrianirina? Inona ny problème personnel? Problème anao sy ny taranaka anao ito fa tsy problème zany rehefa vendra-pory zay. Tony olona tony a, mila any tony. Bloqueko reny rehefa avy eo. Alohan'ny Aristide, alohan'ny 20 heures Madagasikara, alohan'ny 20 heures Madagasikara, zany hoe 19 heures aty France na un truc comme ça zay. Fa zay zao a, zay tsy mahazaka teny-dratsy tonga de miala pory mazava, miala pory ohatry ny fiteninareo andavanandro, miala pory zany efa zavatra fiteny officiel zany matoa nasoanareo any hoe miala pory Rajoelina. Tsisy rarahiko an'izay jugement nareo any, tsisy rarahin'ny taiko an'izany nareo. Nefa nareo menakavy reo, nareo menakavy ao Madagasikara, mpilelilely an'ireo, mpinonono pory an'ireo reo a no efa mampianatra anahy an'izany, de ataoko de matatesa nareo no olona tsy valahary, nareo mpiaroaro an'ireo fitondrana tsisy fotony reo, de matatesa fa ataoko aminahy zany tsy teny-dratsy aminahy zany, c'est normal, ataoko normal fiteny anazy. Fa rehefa madio aloha sofinareo de dégage, tsy misy rarahin'ny taiko an'izay ato anatin'ity page ity. Tsisy fanajana, rehefa tsisy fanajana natao amin'ny vahoaka malagasy 30 tapitrisa de tsy asiako fanajana koa zay mihitsy ny Aristide. Anefa vao maraina zao, vao maraina ohatran'izao, donc rariva asiako teny-dratsy foana e, asiako teny-dratsy pory foana. Zay tsy mazaka dégage hoa mazava, zay tsy mazaka teny-dratsy zany aminareo, fa aminahy zany zavatra normal zay. Allez, bonne journée daholo a, de rariva no manao fotoananareo a, vakiko batsilana eto aminareo daholo zavatra ataon'io PRRM io. Fatin'alika io rangahy io, tsisy ilaina anazy, mpiandry adaladala io, mpiandry alika io, mody mitondra baiboly io andemena ny sainareo fa olona fatin'alika. Androany io militaire de rapitso civil zany, androany io miteny fa hoe zay mandray anjara amin'ity refondation ty tsy afaka milatsaka intsony, de avy eo izy miteny indray hoe raha miteny ny ankizy hoe milatsaka de milatsaka aho. Zany olona rangahy instable, tsisy ilaina anazy, tsy hita fototra, tsy hita hoe inona, tsy nitolona, tsy naninona, manenjinenjika io au dernier moment fotsiny, de avy eo de hoe izy mitondra ny namboa razana ianao.